Rakotondrazafy, kandidà ho solombavambahoaka ao amin'ny distrikan'i Faratsiho. Faly aho rehefa nampiasain'ny zareo ilay fomba fiteniko hoe tsy misy fankahalana mandresy fitiavana izany. Ary tena izay. Ny fitiavana io no lehibe indrindra. Raha mbola fankahalana no entinao stratégie dia tsy tafavoaka e. Ary izay ny anah no tiako tenenina Abrahama hoe gaga be mihitsy aho hoe tena totoafo ilay angaredona, fankahalana, tena hoe fanevatevana, fanambaniana ataon-dry zareo. Za miteny hoe tsy manova n'inon'inona izany e, tsy manova n'inon'inona fa marina, marina foana, ary io marina io tsy maintsy hipoitra foana Abrahama na manahoana na manahoana. Dia hozy aho hoe matoky tsika ny vaomiera mahaleo tena mikarakara ny fifidianana. Tsy izaho mihitsy no handeha sanatria hanao zavatra hi-discréditer an'izany rafitra izany. Zay no tsy itenenako mihitsy satria ianao niteny hoe ka raha tokony mba nisy vigilance nareo, tokony nareo tao anaty fanjakana, tsia, tsy hiteny an'izany mihitsy aho fa za tompoko matoky an'ireo rafitra mikarakara ny fifidianana ireo ary matoky ny fitsarana avon'ny lalàmpanorenana ihany koa. Tsy misy fankahalana mandresy ny fitiavana, hoy Ramatoa Lalatiana. Tena marina ange izany e, tsy misy fankahalana mandresy ny fitiavana. Kanefa aoka kosa ho fitiavana tena izy fa tsy ho fitiavana feno fihatsaram-belatsihy. Aoka tsy ho fitiavana feno fihatsaram-belatsihy feno fitaka, satria zava-poana izany, mitovy amin'ny tsy misy ihany. Satria izao, raha tena tia tanindrazana marina ianareo, Dia aoka ny vahoaka no haneho ny safidiny. Aza vidiana ny safidin'ny vahoaka. Tsy fitiavan-tanindrazana ny anareo fa fitiavam-pahefana. Izay angamba no mahalaza azy. Fitiavam-pahefana fa tsy fitiavan-tanindrazana. Aoka mba avela hahaleo tena tanteraka ny fitsarana eto Madagasikara. Satria nareo miteny nareo hoe avelao ny vaomiera mahefa mahakasika ny fitsarana no hanao ny asany. Vava fotsiny izany fa be dia be ny tsindry mahazo azy ireo na tsy mahita aza izahay. Hum? Na tsy mahita aza izahay satria tsy possible, tsy possible velively hoe handresy anao io raha ny vokatra avy tany an-toerana. Fa miandry zahay, ataovy ange hoe tsy lany eo Ramilison fa dia vitanareo tsara ny azo anareo. Hum? Zay tsy haninona zay vahoaka fa ny razan'ireo VVS Menalamba. Ry Zaralaimongo sy ny tariny handeha hanangatra anareo sy ny taranakareo. Hum? Dia ho hitanareo. Dia avemberinao foana ilay hoe, ny marina tsy mba maty, ny marina tsy mba maty. Ny marina tsy mba maty ahoana? Izany foana ve no fika hoentina miady hoe ny marina tsy mba maty? Marina ange izany fa ny marina tsy mba maty e! Fa ny marina natakalonareo vola, ny marina vidianareo vola, nareo no tompon'ny fahefana, dia ny marina mitavozavoza resin'ny lainga zara lahatra. Zay no zava-misy ankehitriny.